Aiza ny mpianakavy ô? Hisakafo re e! Sakafom-panahy. Sakafom-panahy anio, entin'ny mpanompon'ny Tompo, Razafimanantsoa Fleurette, mpitandrina avy ao amin'ny Misiona Kristiana Protestanta eto Madagasikara. Misaotra an'Andriamanitra isika noho ny mbola nanomezany izao taona vaovao izao. Dia miarahaba antsika rehetra nahatratra ny taona 2021. Dia mbola ho ampitomboina amintsika anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Hivavaka isika. Misaotra Anao izahay Andriamanitra ô, noho ny fahasoavana omenao anay ka nahatratraranay izao taona vaovao izao. Maro tokoa ny ady natrehinay tamin'iny taona lasa iny, tao ny areti-mandringana, tao ny fahasahiranana ara-bola, nefa Ianao dia nanamarina ny teny fikasanao ka velon'aina izahay. Isaoranay Ianao aho fa mbola manome anay ny Teninao Ianao. Aoka Ianao hialoha lalana ny famafazana ny Teninao, Tompo ô. Mba ho ny sitraponao rery ihany no ho tanteraka, ary mba ho tafapaka ao am-ponay ny Teninao. Aoka Ianao aho hitahy ny Teninao. Dia manetry tena eto anatrehanao izahay, ka mifona sy mibebaka, satria mpanota izahay. Aoka ny ran'i Jesosy hanadio anay. Izay sitraponao rehetra, Tompo ô, dia aoka ho tanteraka avokoa. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Ny Tenin'Andriamanitra izay miantefa amintsika amin'izao alatsinainy voalohany amin'ny taom-baovao izao dia voasoratra ao amin'ny Ohabolana fahenina ambin'ny folo ny andininy fahatelo. Amin'izao fiandohan'ny taona izao dia andeha isika hametraka tanjona vaovao dia ny filomana bebe kokoa ao anatin'ny Soratra Masina. Dia sokafy ary ny Baibolinao, ka andeha isika hiaraka hamaky ny Ohabolana fahenina ambin'ny folo ny andininy fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Amen. Haverintsika hovakiana ny Soratra Masina anjarantsika anio. Ohabolana fahenina ambin'ny folo ny andininy fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Amen. Tamin'ny taona 2020 lasa teo iny dia samy nanao izay heveriny ho mety sy mahasoa ny fiainany isika rehetra teo amin'ny lafim-piainantsika rehetra. Fikasana tsara no noezahintsika notanterahana ary ny faniriantsika dia ny mba hahita fanambinana sy fahombiazana tamin'izay rehetra natao. Tao ny nanorina tokantrano, tao ny nividy tany, tao ny nanangana trano, tao ny nividy fiara, tao ny nividy fitaovana ilaina ao an-tokantrano araka izay fahafany etsetra etsetra. Tsy vita moramora foana ry havana ny fanatanterahana izany rehetra izany fa nisy tokoa ny ezaka natao. Tao ny fandaniana ny vola aman-karena, tao ny filofosana sy ny fikirizana. Ny. taona 2020 anefa dia taona niavaka teo amin'ny fiainan'izao tontolo izao ary trangan-javatra tsy hay fafana eo amin'ny tantaran'ny zanak'olombelona ny fisian'ny areti-mandringana izay antsoina hoe Covid 19. Olona maro no tratran'io valanaretina io ary namoizana ain'olona betsaka koa io valanaretina io. Aretina izay tsy mbola nahitana fanafody hatramin'izao ary mbola mandripaka amin'izao fotoana izao. Raha namarina ny taona 2019 ny zanak'olombelona ka nitsena ny taona vaovao dia nifaly sy nikorana. Nifampiarahaba tratry ny taona vaovao ary nifanolotra fanomezana sy nifampirary soa. Tamin'ny faran'ny taona 2019 no nanombohan'ny fisian'ity valanaretina Covid 19 ity. Rehefa tonga ny taona 2020 dia tsy nisy nanam-po izay ho fiantraikan'ny valanaretina ny rehetra. Samy nihevitra avokoa fa mandalo ihany ilay fahasarotana ara-pahasalamana. Samy nanantena avokoa fa tsy hisy ny fiantraikany amin'ny fanatanterahana ny fikasana ny fisian'ilay valanaretina. Tsy nisy nanam-po ny voka-dratsy nateraky ny valanaretina ny rehetra. Noho ny fisian'ny valanaretina anefa ry havana, dia nisy aloha ny fahasarotana ara-pahasalamana. Dia napetraka moa ny fahamehana ara-pahasalamana. Ilay fahasarotana ara-pahasalamana anefa ry havana, dia niteraka olana hafa koa, toy ny fisian'ny fahasarotana ara-tsosialy sy ny fahasahiranana ara-toekarena. Nisy ny orinasa izay voatery nikatona. Nisy ny nisokatra ihany, saingy niatrika fahasahiranana. Nisy ny mpiasa izay voatery natsahatra tsy fidiny tamin'ny asany. Raha bangoina ny zava-misy nateraky ny valanaretina dia fahasahiranana nahatratra ny besinimaro. Ny fari-piainana izay mba netinety teo aloha dia tsy tafarana intsony mandraka ankehitriny satria ny fidiram-bola dia lasa nihena. Tsy nisy nanam-po izao trangan-javatra izao ny rehetra. Tamin'ny fanatanterahana ny tetikasa izay natao dia nisy ny findramana vola. Nisy ny mpikarama isam-bolana izay nisambotra vola ka namerina ny trosa isam-bolana amin'ny alalan'ny karamany. Misy ny nanao asa tena ka namerina ny vola nindramina isam-bolana tamin'ny alalan'ny tombom-barotra izay azo. Dia toraka izany koa ireo olona izay nanangana orinasa. Ireo olona rehetra ireo ry havana dia tsy nisy nanam-po mihitsy ny voka-dratsin'ilay valan'aretina. Ilay fisamboram-bola dia nantenaina mba hitondra fisondrotan'ny fari-piainana. Kanjo. Lasa niteraka olana indray ilay izy, ary lasa nisarika ny olona ho any amin'ny fahasahiranana lalina dia lalina, satria tsy voaloa ny vola izay nosamborina. Ny tompom-bola manery, nefa ny vola andoavana tsy misy intsony. Tsy ny olana ara-bola ihany no azony tsy nampoizina tamin'ny alalan'ity valanaretina ity fa izay rehetra mahakasika ny fiainan'ny olona dia tratrany avokoa. Ny fanontaniana mipetraka ry havana dia izao, mba nolanjalanjaina tsara ve ilay tetikasa vao notanterahina. Mba nodinihina teo anatrehan'Andriamanitra ve ireny fikasana sy tetikasa ireny? Tena napetraka teo am-pelatanan'Andriamanitra ve ny fiatrehana ny taona 2020 manontolo? Ny Tenin'Andriamanitra, izay voasoratra ao amin'ny Ohabolana fahenina ambin'ny folo, ny andininy fahatelo manko dia milaza izao, Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Averina indray mandeha. Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Ny fikasana rehetra izany dia mila kinina amin'Andriamanitra vao ho tanteraka, izany hoe tsy mety ho tanteraka ny fikasana raha tsy akinina amin'Andriamanitra. Satria hoy ny Jaona toko faha-15 ny andininy fahadimy. Izaho no voaloboka, ianareo ny sampany. Izay miray amiko ary izaho aminy, dia mamoa be izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo, dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha dinihina tokoa manko ny fizotran'ny taona 2020, dia maro ny voany tsy nampoizina. Tsy hain'ny olona ny mamantatra ny ho aviny satria izao no voasoratra ao amin'ny Ohabolana faha-14, ny andininy faha-12. Misy lalana ataon'ny olona ho mahitsy, kanjo lalana mivarina any amin'ny fahafatesana no hiafarany. Ny fahalalan'ny olona koa dia ampahany ihany, satria izao no voasoratra ao amin'ny Korintiana voalohany toko faha-13, ny andininy faha-9, Fa sombintsombiny ny fahalalantsika ary sombintsombiny ny faminaniantsika. Andriamanitra irery ihany ry havana no mahalala ny zava-hitranga amin'ny ho avy. Ny tsy nametrahana ny fikasana tamin'Andriamanitra izany no antony anankiray izay tsy nazahoana ny fahombiazana. Raha tena nifanerasera tamin'Andriamanitra tokoa ianao, dia nasehony taminao ny zavatra tsy maintsy hitranga amin'ny taona 2020 mba hahafahanao mihevitra ny lalan-kalehanao. Raha nikasa hiditra tamin'ny fitsamboram-bola ianao, dia tsy maintsy ho nosakanan'Andriamanitra izany, raha toa ka nanontany Azy marina ianao. Andriamanitra no mahalala fa hisy ny fahisaranana ara-bola, ka tsy ho voalohanao ny vola izay nindraminao. Andriamanitra no mahalala izay rehetra hitranga amin'ny taona 2020 sy ny ho avy rehetra. Ka raha napetrakao taminy ny fikesanao rehetra, dia Izy no manoro lalana anao amin'izay lalana. mitondra fitahiana ho anao. Miditra amin'ny taona 2021 isika izao. Tsy misy olona afaka hahalala izay hitranga amin'ity taona vaovao ity. Misy ny kajikajy izay ataon'ny manam-pahaizana. Tombatombana ihany ireny fa ny tompon'ny fahamarinana dia Andriamanitra irery ihany. Ny zavatra rehetra mitranga dia mila angalana lesona avokoa. Raha fahombiazana no azonao tamin'iny taona lasa iny dia isaorana ny Tompo izany satria nomba anao Izy ary antenaintsika fa mbola homba anao mandrakariva. Raha tsy nahomby kosa ny fikasanao dia mila fantarina ny antony. Mbola afaka manarina izay tsy mety ianao amin'ity taona vaovao ity. Mbola afaka manao dingana vaovao ianao amin'ity taona vao mitsidika ity. Hoy ny Tenin'Andriamanitra izay omeny antsika amin'izao fiandohan'ny taona vaovao izao, Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Ny fikasana rehetra dia mila ankinina amin'Andriamanitra. Izany no maha lavorary ny fikasana. Izany no ahitana fahombiazana. Rehefa misy ny zavatra kasaina dia aza maikamaika ny hahatanteraka aloha fa fantaro aloha ny sitrapon'Andriamanitra. Ny olana amin'ny besinimaro mako ry havana dia ny fomba fahafantarana ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy afaka hahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra ianao raha tsy mazoto mifanerasera Aminy. Mila manana fiainam-bavaka sy mamaky Baiboly ary manana fahamasinana ianao. Ny fiainam-bavaka dia tanterahina amin'ny alalan'ny fitokanam-bavaka isan'andro isan'andro. Ny fanatrehana ny fanompoam-pivavahana isaky ny alahady ry havana dia tsy ampy ho amin'ny fitomboana ara-panahy fa mila mitokam-bavaka ianao ao an-tokantranonao. Mila mifandray tsy tapaka amin'Andriamanitra isika. Vao mifoha maraina dia mitokàna aloha vao manao zavatra hafa e! Amboary ny fandaharam-potoananao mba hahaizanao mandrindra tsara ny vavaka sy ny asa aman-draharaha. Tsy misy azo atao ambanin-javatra manko ireo. Hoy ny ohabolana faha-24 ny andininy faha-6, Ny fahaizana mandamina tsara no entinao miady. Isaoran'Andriamanitra ny tombon'andro omeny anao amin'iny fitokanam-bavaka maraina iny. Ibebaho ny fahotana rehetra izay nataonao. Havaozy ny fanoloran-tena. Apetraho aminy ny tontolo andronao. Mangataha fiarovana manoloana ny ota malaky mpahazo, ny fakam-panahy sy ny asan'ny devoly. Apetraho aminy ilay fikasana izay hotanterahana amin'ny taona vaovao. Ny fiainanao iray manontolo mihitsy no atolory amin'Andriamanitra. Ao anatin'ilay fitokanam-bavaka dia vakio ny Baiboly. Ao no ahafantaranao ny sitrapon'Andriamanitra. Misy fomba manokana kosa anefa ahafantaranao ny sitrapon'Andriamanitra izay omeny anao araka izay fitarihin'ny Fanahy Masina anao. Amin'ny hariva alohan'ny hatory indray dia mbola mitokàna am-bavaka. Manaova fandinihin-tena. Inona ny fahotana natao nandritra ny andro? Hibebaho izany ary angataho amin'Andriamanitra mba ho afaka. Apetraho amin'Andriamanitra ny alina tontolo sy ny fahombiazana na tsia nandritra ny andro. ary ny fikasana rehetra. Mikasika ilay fikasana amin'ny taona vaovao dia afaka manokana fotoana ianao handinihana izany eo anatrehan'Andriamanitra. Dia manàna fahavononana ny hankatò an'Andriamanitra. Aza manao ota sahisahy. Ary raha sanatria lavo ao anatin'ny fahotana ianao, dia tonga dia mibebaha avy hatrany ary mametraha eo am-pelatanan'Andriamanitra ny mba tsy hamerina izany intsony. Ny fanokananao fotoana hifaneraserana amin'Andriamanitra dia lalana misokatra amin'ny fahafantarana ny sitrapony. Aza tapahana mihitsy ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Aza tapahana mihitsy ilay fitokanana amin'Andriamanitra. Mety hisy ny trangan-javatra hanakorontana fa ezaho aho mba tsy ho tapaka mihitsy ilay fifaneraseranao amin'Andriamanitra. Izao manko ange no voasoratra ao amin'ny Jaona toko faha-15 ny andininy faha-7 e, Raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, dia angataho izay tianareo na inona na inona fa ho tonga aminareo izany. Tsy ho fantatrao vetivety ny sitrapon'Andriamanitra, fa araka ny fahazotoanao mifanerasera no ahafantaranao azy. Tsy amin'ny fahafantarana ny sitrapon'Andriamanitra ihany no antony ifandraisana aminy. Ny kristiana rehetra ange dia mila mitombo ara-panahy e! Ny fifaneraserana amin'Andriamanitra no ahafahana mitombo ara-panahy. Ny kristiana rehetra koa ange dia miandrandra fitahiana avy amin'Andriamanitra e! Ny fifaneraserana amin'Andriamanitra no ahazahoana ny soa. Hoy ny Joba faha-22 ny andininy faha-21, Mifankazara amin'ny Tsitoha ianao dia hiadana, izany no hahatongavan'ny soa aminao. Tamin'ny taona lasa iny aho dia nisinisy ihany ny olona nindaosin'ny fahafatesana. Ireny olona rehetra ireny ange dia samy naniry hahita ity taona vaovao ity e, saingy indrisy fa tsy nahatratra. Mba nanao ahoana ny fiainana ara-panahin'ireny olona ireny? Ny faniriany sy ny fikasany dia foana noho ny fahafatesana. Ny olona izay mbola miaina no afaka manarina tsy mety rehetra, na ara-panahy izany na ara-nofo. Izao nahatratraranao ny taona vaovao izao dia aoka ho dingana vaovao eo amin'ny fiainanao. Raha nisy ny tsy nety dia reno sy ahitsio. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Miaina ny taona vaovao isika izao. Ho antsika izay nahazo tombon'andro noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia mbola miteny amintsika Andriamanitra hoe, Ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Fantaro àry ny sitrapon'Andriamanitra mialohan'ny hanatanterahanao ny asanao sy ny fikasanao rehetra. Aza atao anjorom-bala Andriamanitra e! Miaraha aminy amin'izay rehetra ataonao. Miaraha amin'Andriamanitra amin'ity taona 2021 ity. Ny fahombiazana sy ny fitahiana dia miankina amin'ny fiarahanao amin'Andriamanitra. Apetrako aminao ny ohabolana fahatelo, ny andininy fahadimy ka hatramin'ny andininy fahenina izay mivaky toy izao, Matokia an'i Jehovah amin'ny fonao rehetra, fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Maneke Azy amin'ny alehanao rehetra fa Izy handamina ny lalanao. Amen. Mbola hivavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, miaiky eto anatrehanao izahay. fa nandeha irery aho tamin'iny taona lasa iny. Tsy namantatra ny sitraponao izahay, hany ka tsy fahombiazana no niafaran'ny fiainanay. Mamindrà fo aminay Ianao, Tompo ô, noho ny amin'ny fahotanay rehetra. Sasao amin'ny ran'i Jesosy ny ota fantatra sy ny ota tsy fantatra. Sasao amin'ny ran'i Jesosy ny ota fanahiniana sy ny ota tsy fanahiniana. Sasao amin'ny ran'i Jesosy ny ota malaky mpahazo izay mamatotra anay. Dia omeo fo mazoto mankatò Anao izahay. Hapetraka feno eo am-pelatananao Andriamanitra ity taona 2021 ity. Misy tokoa ny fikasana izay tianay ho tanterahana ka raha misy ny tsy mifanaraka amin'ny sitraponao Tompo ô dia sakano tsy ho tanteraka ary aoka izay mifanaraka amin'ny sitraponao irery ihany no ho tanteraka. Mampianara anay hahay hifanerasera aminao isan'andro isan'andro. Mampianara anay hahafantatra ny sitraponao. Misy koa ireo izay a tsy salama amin'izao fotoana izao Tompo ô. Fangaina Ianao a hanasitrana azy ireo. Misy ireo izay sahirana, aoka Ianao a hanome izay ilaina. Misy ny ory sy mijaly vokatry ny olana maro izay atrehina. Aoka Ianao hitondra fanafahana sy famonjena mba hifalian'ny olonao. Izay fantatrao fa mety, Tompo ô, dia tanteraho aminay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Ny laharana an-tariby izay ahafahantsika mifandray dia ny 034 04 505 39. Izao sakafom-panahy izao dia mbola afaka arahinao ao amin'ny YouTube. Ve nareo teo? Sakafom-panahy. Androany, nentin'ny mpanompon'ny Tompo, Razafimanantsoa Fleurette, mpitandrina avy ao amin'ny Misiona Kristiana Protestanta eto Madagasikara.